Radio L'Ambassadeur indray manolotra anao tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe. Fiovana. Ireo hilalao ny tantara, Solofo, Jasmin, Tojo, Iaina, Sahondra ary Simonette. Bonjour chérie. Bonjour. Tonga soa aloha izany ialahy e. Misaotra betsaka. Nanao ahoana ny vol? Ouh! Nandreraka. Izany e. Soa ihany fa ny escale tany Paris izay fa raha tonga dia direct Belgique Tana tena henjana. Izany e. Nandreraka Inona be. aloha voan-dalana e? Dia tsy maintsy hoe izay foana no fanontaniana a! Koa avy lavitra ko. Avelao mba ho surprise e. Izay indray Nenaivo. Maninona raha mba tonga dia tsorina? Inona hoa? Tsy aleo ary ve any an-trano e? Sy ka za mba te hiheno hoe inona asiana dolo ny entinoko. Azoko ihany le tomobile. Le inona? Le Hammer-ko. Ataovy resaka matotra. Marina izany e! Sady dernier cri mihitsy le izy e! Tena marina ve izany e? Tsara tarehy be mihitsy. Dia iza izany nitondra azy? Za sa enao? Mety daholo izay hitondra azy fa le izy fotsiny afaka deux mois vao tonga aty amintsika. He! Dia ohatrinona aloha e? Ya. Le vidiny tany amin'ny internet iny ihany. Izany ve? Tsy latsaka mihitsy, tena tsy latsaka. Tsy maninona fa rehefa nahazo aloha dia efa zava-dehibe izay ko. Misy azy indray ny mpiray tanàna. Ohatry ny hitako ery aza hitsahana mafy io ranom-potaka io Tsara e, ilay izy ka, mankatsy ny tena mankary. tsara ko na za koa ary tena faly mihitsy aho nahazo an'ilay izy. Tsara Tsara be. kosa izany ko dia. Fotsifotsy ny lokony. Hay fotsy? Fotsy. Dia Sa tsy mety mihaja am- ve izany? Tsara ko. Tena vaovao anie izany e. Sao dia mba ratsy. Tsara Ny anah aloha tarehy le be e. mainty no tiako e. Hum, tsara be tena hafa mihitsy izany couleur quatre quatre fotsy izany. Asa Tsara ka. loko. Meva be mihitsy ilay izy. Ndao handeha aloha ary fa ny embouteillage koa Nga ianao hanahirana tsy rehefa avy eo. nitondra chocolat e? Tss, any anaty valizy any be dia be. Fa nga tsy mba nasiana any anaty poche poche any mba tonga dia hohanina fa tsy. Manahirana fa aleo rehefa any an-trano e. Dia aiza aloha tsika ny hisakafo fa za anie zany efa tena noana mafy mihitsy e. Ee, efa miray tokoa izao ko. Ka tsy tonga ve dia atsy amin'ny cinq étoiles? Ndao ary e! Ao ny akaiky. Chérie a! Oui? Mba misy zavatra mahalasa ny saiko lesy a! Hum. Maninona moa raha asaina ny PDS sy ny maire sy ny chef de région amin'ity e? Hum. Izy tsy olana fa. Hum, fa? Za anie tsy dia mahay miresaka amin'ireny olona ireny fotsiny e! Zay Sady tsy fanaontsika indray! hatramin'izay mihitsy ny mi-inviter manam-pahefana izany e! Faha 50 taona any lany letsy amin'ity e! Ekeko fa marina izany kanefa anie dia iza ny afaka hiresaka aminy? Koa na handehanako any ary moa maninona? Ny halako fotsiny anie dia izao e! Indraindray ianao manome invitation azy izy tsy ho avy. Ka mba voninahitra omena azy fotsiny ko! Marina aloha izany e! Sady elah anie deba ihany raha eto amin'ny tanàna aloha e! Tena marina e! Oka fa raikitra ary e! Dia inona no aterina any ny invitation Na ry zareo? rahampitso ihany aza tokony tsy ho tarako. Mety be ange ny maka namana an'ireny olona ambony ireny e! Iza Marina mahalala izany. raha ho lasa minisitra ihany ianao any aoriana any. Enga anie! Dia mba vadina minisitra. Tena marina ny an'lah. Humm. Dia ahoana? Fenoiko izany ity. ity valopy ity a. Aleo ny azy raha izany tsy ampitoviana amin'ny invitation an'ireny namana Izay rehetrarehetra koa ireny. aloha e. Atao manokana ny azy. Dia tokony hisy table d'honneur izany, tenenina tsara aloha ilay traiteur hoe mba ataovy milay ilay sakafo fa manjary afa-baraka eo tsika. Ny zavatra mety hiseho izany amin'io fety koa dia ity e! Tafavory eo daholo ny mpanana sy ny andriana Izay rehetra rehetra. mihitsy. Tokony hanangana federasiona ary tsika dia mba elah chef mba hatsipitsipy amin'ireo namana rehetra rehetra ireo e! Ny antsika amin'ity fety sy fisehoana indray mandeha ity tsy dia ny fanomezana omen'ny mpanatrika loatra no andrandraintsika. Fa le voninahitry le fety mihitsy sy ny voninahitritsika e! Izay koa aloha e! Manampy ny laza ihany. Dia tokony, raha mba nety izao tokony tonga dia mba avoaka amin'io ilay Hammer. Za ve Maninona rangah atao reporter-na ny miara-mitontona fetitsika e? rangah? Dia mba hitan'ny olon-drehetra eo tokotany eo. Dia ahoana ho averina indray izany ny datin'ny invitation? Ka ny ankabeazany ange mbola reto tsy voazara reto e! Olona azo resahana ireny efa nahazo ireny, tokony fianakaviana no ireny nahazo ireny. Marina izany. Dia hono hoa, efa mipetrapetraka daholo ve nefa ny fandaminana rehetra Efa ary? milamina ka. Tsisy tsisy Efa olana an? milamina, efa vita daholo. Ny inona moa izany sisa mbola tsy milamina? Ny volan'ny traiteur angamba no mbola misy eo amin'ny 15 eo sisa. Ok. Inona ny vaovao an-dRaparfait? Tsisy ambara ty Rapanana. Hum. Tonga salasalan'andro azo ny anontany vaovao. Ny vaovao betsaka ihany ny azo resahana. Hum. Ary vizaky ny fety angaha nareo zany Rapanana no mitsotsotra? Nga moramora re ny ozinareo. Niaiky aloha e. Humm mba nisy ihany fety na mariazy na na lanonana mba natrehana fa tsy mbola nahita tsy nahita otran'iny aho ary ny nahagaga anah koa tena akaiky anareo mihitsy ireo manampahefana ireo a! Tsy hoe akaiky fa miezaka ny ho akaikiny. Sarotra ihany mantsy ny manasa an'izy ireny matetika ko. Ka izay indrindra mantsy, tsy ny olona rehetra no mahazo ny manampahefana izany fa ny olona ohatranay izao mihitsy e! Niaiky aho ka! Mahavita nareo. Tsy efa ho centaine de millions ve rangaha ny lany tamin'ireny? Fa hono hoa aloha e! Tena misy mitady anie le hameranareo iny e! Tsy alefa io. Amin'i madama io. Zany ve? Tena Fa misy mitsiriritra be miandry le izy. arrivage vaovao raha ohatra ka misy mitady any. Fa mbola misy hamera angaha ny arrivage any? Ny amin'ity aloha tsisy fa Sprinter zao ny any an, de golf type 4 de ino ty izy, misy quatre quatre anakiray zay tsy tadidiko ny anarany fa izy tena tsara e, tsara. Ny entana aloha amin'ity indray mandeha ity aloha angamba tsy zaraina amin'ny zalahy fa aleo tonga de za daholo no hisera azy e. Ah miankina aminao Efa ihany, ny client ihany efa vola vonona. ihany, vola Efa misy ihany an. client matotra be mihitsy ny any. Ein. Dia tonga dia ho asianao daholo izany izay entana Aleo rehetra tonga tonga dia ho ao? anah daholo le entana rehetra rehetra any fa aza zaraina amin'ny zalahy intsony. Ka ny atahorako fotsiny mantsy sendra ela loatra ilay izy vao tafodina anareo le Ah le olona tomobile. matotra izay manao sera izay ka! Olona matotra be ilay izy. Ah tsy azonareo ilay tiako An? tenenina tsy hoe matotra sy tsy matotra fa Ny any e, vola tonga dia indray Zay mitontona no daholo izy rehetra e. ilazako aminao hoe matotra le teo aloha mantsy matetika avance many alefa le Ee, olona zay mihitsy, fa tsy zay mety olona amiko zay teneniko a. anao zay deba be koa zay. Tsy mety amiko raha vao tsy ohatr'izay le izy. Ka tonga dia hidina any Tamatave izany tsika. Rahoviana? Andraso hoe. Raha ny tokony ho izy izao a, tokony ho tonga sabotsy le tomobile. Ao am port. Dia farafahatarany izany tsika sy ianao latsinainy no midina any Tamatave. Inona moa izany no iandrasantsika latsinainy fa tsy aleo ve lahady dia midina e? Ka reraka loatra aho tamin'ilay fety teo iny. Mandra-pahamaraina anie ny lanonana tany e! Eny e, na izay aza moa toa ohatry ny mba reradreraka ihany fa. Ka tsy vitako intsony le hanao voyage lava be fa aleo mba hanao repos kely aloha dia alatsinainy tsika midina e. Maka rivo-dranomasina kely tonga any ko. Eny e, fa na izany ary le mandra-pahatonga any aloha reraka. Eny ary e, tsy maninona ary rehefa izay no mety e. Zay zany, tokony mazava izay e. Eh, mazava ka, fa ahoana Rapanana? Hum. Sao dia mbola misy ambinambiny kely aloha le mafanafana omaly ireny, avo razana daholo koa ny nampiakarinareo teo. Misy Za mihitsy ao. omaly tena ohatran'ny Andraso. tsy afaka nanoatra firy tamin-dRafotsiko. Alany firy ato nareo e? Ah na izany aza ataovy kelikely ihany fa. Ao ary e, mandraisa ary. Hum. Tena mafana an zany andro zany e. Hita hoa. Za ve chérie efa mba miteny an'lah foana hoe ndao antsika hanao piscine eto an-tokotany ohatr'izay mba milomano kely aloha fa tsy. Ny olana amin'ilay izy fotsiny an, tsy eto an-toerana anie izao i Jean Jacques le entrepreneur iny e. Humm, fa angaha ireo mpiasan'ireo tsy mahay an'izany? Humm, tsy itokisako. Sa ve mba andeha hivoaboaka any tsika sela e? Ahoana? Ampidiro e! Fa iza koa reto vehivavy reto? Eny hoa. Manao ahoana tompoko ô? Manao ahoana nareo? Iza no tadiavinareo? Tsy izany tompoko fa mpitory filazantsara izay dia mba afaka mihaino anay vetivety kely fotsiny ve nareo? Ah ka izay io izao ah efa miomana andeha hivoaka mihitsy, hitanao fa efa nitsangana andeha hiala teto mihitsy izay. Ka tsy ela ka, vetivety ihany. Ataovy haingana ary e! Eny ary, misaotra anareo tompoko. Ah, misy tenin'Andriamanitra moa manao hoe ny mpangalatra tsy ho avy raha tsy hamono sy handringana ary handripaka, fa izao kosa ho avy mba hananany fiainana sady be dia be. Ah, ity tenin'Andriamanitra ity moa dia milaza hoe ny mpangalatra tsy ho avy raha tsy hamono sy handringana, fa Izao tian'ny tenin'Andriamanitra ho tenenina dia Jesosy Kristy. Jesosy dia tonga hanome fiainana ho antsika, hanome fiadanana ho antsika. Afaka mandray Azy nareo raha raha te hahita an'izany hoe fiainana be dia be izany. Tadidio tsara fa Andriamanitra afaka manova ny fiainantsika. Ka raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanareo fa ho sambatra nareo. Zay! Vita? Zay tompoko. Eny ary. Hivavaka tsika ary loha e. Misaotra Jesosy ny amin'izy mivady reto izay nihaino ny teninao androany dia mangataka aminao aho tahinao ny fiainan'izy ireo aho ary ianao hameno ny banga eo amin'ny fiainany ianao hitaha azy amin'ny zava-drehetra izay ataony ary ianao hampiaiky azy fa ianao no mpamonjy ianao no mpanavotra misaotra Ray o amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mbola misy fanampiny sa sa tena vita? Dia isaorana be da be anareo mivady aloha e, nihaino ny izay izay fitoriana fohifohy izay nataonay izay a. Ee, misaotra betsaka. Eny ary, veloma a! Misaotra indrindra tompoko. Loza koa re tsy zany marina. Mba olona avy aiza ary re? Humm mampalahelo rehefa tsy manan-katao ny olona. Hita hoa. Mba hitan'lah ve le kiraro le namany teo aloha fa ny ahy iny saika nahalatsaka tanteraka. Andry akaiko. Tena mi-decolle misokatra sady efa rovitra maloto vovoka sy fotaka tsy hita intsony izay itenenana azy. Amin'io volo misaritaka tena hita mihitsy hoe tsy mibango volo hatramin'ny marainan'ny andro. Ka na ny tokantrano ireny ary ve izao dia tokantrano manao ahoana? Jereko amin'ireny Mivezivezy eran'ny paoziny tanàna ireny ka fotsiny? hitako. Ah! Dia. Fa ireny ary ve ao mba mikarama e? Inona ny karaman'ireny io fa mety mety nieritreritra hahazo rakitra taty amintsika angambany. Kay moa elah tonga dia nananona be dia tsy sahy niteny. Tsy azoko mihitsy ilay hoe fiainana fa nga tsika izao tsy miaina ny hoe Za fiainana? dia gaga. Tsy miaina. Ohatran'ny hoe inona ny azy no mijery nga? Izaho mba gaga amin'izany koa, mitady Tsy fiadanana hono tsy ry zareo nareo. ve izao mila izany fiainana sy fiadanana izany e? Dia Eny hoa. henonah ve ilay tonom-bavaka any teo aloha ilay hoe hoe maninona maninona hameno ny banga eo amin'ny fiainana Diso mantsy. Saika hanangona akanjo ho an'izy roa Mampalahelo. vavy anie ilay tsy teo e. Ny hitan'lah ny akanjon'ilay anankiray teo tena Maninona raha sady antsoina dia mena? maloto. Efa Alao amin'ny lasa. manaraka, raha mbola averinao amin'ny manaraka dia tsy mihaino intsony tsika fa miheno akanjo fotsiny. Eish e. Ndao tsika andeha e. Mampalahelo. Tsy. Ahoana ny anao izay ramose? Azafady commissaire fa tonga aty aminao aho. Manana problème goavana mihitsy aho. Za mantsy ny tena asako izany mivarotra tomobile e. Dia misy namako izay, izy izany mpaka entana amiko foana. Dia tamin'ny farany teo aho nisy tomobile efatra, izay moa efa mifampatoky dia tsy tsisy resaka taratasy fa tonga dia omena azy ny tomobile, izay foana ny fomba fiasanay, omena azy ny tomobile dia manatitra vola aty amiko izy. Ka tamin'ity indray mandeha ity nivadihany aho, tomobile efatra be izao, tonga dia niara-nanjavona amin'ireo tomobile ireo izy, tsy hitako. Efa tapa-bolana mahery izay. Antsoina ny telefaonina, tsy mandeha intsony. Hay, tianao, inona no tianao hatongavana izany ny amin'izay? Dia hametraka fitoriana Monsieur le Commissaire fa tena perte be aminy izany affaire izany e! Humm, tsy hitanao mihitsy izy? Tsy fantatra mihitsy, efa nalehanay daholo ny fianakaviany, ny toerana misy azy, fantatro koa mantsy na ny trano ipetrahany ary fa tena tsy ao intsony izy fa nifindra trano. Hono hoa ramose, ara-dalàna daholo ve ny taratasinao ny papier anao rehetra amin'ity asanao ity? Ny inona moa izay Andriamatoa Kaomisera? Ny ny amin'ny patente, carte statistique, ny facture douane, voaloa ara-dalàna tsara ve ny amin'ny douane ao? Ny le izy aloha le farany any an-trano e. Fa misy sa tsy misy ramose le izy? Misy fa ny eo amin'ilay patente indray vao eo am-pikarakarana mantsy ny tena e! Tsy atao mafy ilay izy fa vao eo am-pikarakarana ny hanaovana an'izay mihitsy aho izao. Humm! Sarotrarotra ihany ity fitorianao ity ramose a! Ianao izany tsy ara-dalàna tsara mihitsy. Vao hikarakara, humm! Mety hiala maina ianao raha izao no mitohy a! Aiza kosa Andriamatoa Kaomisera? Humm, ary mety ho voasazy mihitsy ianao a! Humm, Mba mba amboamboary eo Andriamatoa Kaomisera moa fa aza atao an'izany fa ataontsika izay hifanarahana e! Hifanarahana amin'inona moa izany ramose? Ah! Izany ve dia tsy azonao Andriamatoa Kaomisera? Tsy adinoko ianao raha ohatra ka mety ny aferantsika. Aiaiaiaia, zay mihitsy no mampahantra sy mahabotry an'ity firenena ity, ity kolikoly ity. Fa ny ahy efa marina dia marina, efa diso dia diso. Mifona re Andriamatoa Kaomisera fa aza atao an'izany moa fa very ny volako raha ohatra ka tsy tafavoaka anie ny raharahantsika e. Tsy mety amiko izany ramose a. Efa zay ny ahy hoe efa marina ny ahy dia marina fa efa Tiana diso ny dia ilainao diso. Kaomisera karakarao moa. Vitako izay ilainao. Tsy azonao amin'izaho mihitsy aho ramose tena azafady e. Dia ahoana izany inona no tokony hataoko kaomisera? Humm mety ho afototrako aminao raha ity tantara ity raha mitohy izao satria ianao tena sady Mifona re hanao tompoko, kolokolo. mifona re tompoko fa aza atao an'izany moa fa za ve efa efa voa anie aho zao e! Efa voa ve dia mbola ho asianao koa dia tsy mba misy famindram-po mihitsy izany? Ny azoko ataonao angamba ramose dia ataovy aly le PV dia mandehana anao atsy amin'ny porte 13 atsy fa misy polisy mandray anao ao. Eny ary tompoko. ity. Boda ny lohako. Very daholo ny vola. Shh. Dia ahoana ny solution amin'izany e? Shh. Very dia avela ho very fotsiny ihany ve fa tsy mba Ka le miketrika? kaomisera tsy azo iresahana mihitsy, masiaka be ohatr'ireny inn ireny. Ko raha atao adina jiolahimboto rangaha? Mandreraka be. Za zao efa tokony andeha ho any andafy nefa tsy na ny vola hividianana bière tsisy. Dia inona izany? Maninona raha mitady any amin'ny namanao ihany aloha? Mahamenatra moa izany ry Lisy a! Zavatra tsy fanao hatramin'izay izany. Dia inona izany? Allah niodikodina ohatr'ireny inn ireny ny tany aman-danitra tao am-pandriana tao. Ary ianao mbola mahita tory ihany a! Ka inona ary no atao eo sady tsy atoro ve ny. Ka ny torimaso tsy tonga mihitsy ko. Humm ny eritreretiko tsy fantatro raha mety, raha samy hisambo-bola ihany aleoko tsy any amin'olona fa any amin'ny banky angambany. Any amin'ny banky aiza? Banky be dia be ireo no mampisambo-bola ko. Dia ahoana? Dia atonona any maka renseignement. Mety ve izany hozy ianao? Ka latsaka an-katerena anie tsika izao e! Tsy manan-tsafidy. Fa ahoana moa aloha ny fandehan'ireny maka vola any amin'ny banky ireny e? Humm, na za koa ary tsy dia mahay an'ilay izy loatra fa any tsika mahafantatra ny antsipirihany. Dia ohatrinona no alaina hozy ianao? Raha ny vola retraretra perte zao an, eo ho eo amin'ny trois cent millions eo. Humm, sendra an'izay olona tsy vanona koa ity. Ka ny fieritreretako raha nahavitra an'izany isika tsy maintsy farafahakeliny cinq cent millions aloha no indramana amin'ny banky. Dia mahazo tôbila firy ny deux cent millions? Izany ve tsy telo na roa aza? Entina miainga aloha fa avy eo hitantsika ihany izay hanavotana azy e. Inona moa izany ny andrasana ry Naivo fa tsy andao tonga dia handeha ho any amin'ny banky e! Nefa mampieritreritra ihany koa anefa ndeha ity e! Ilay vola indramana any amin'ny banky misy zanany. Dia ahoana ny hamerenantsika ny zanany? Ziko raha mihodina tsara anie ny afera vetivety izay dia azo e! Enga anie! Mampanahy ihany ilay izy ry Lisy marina. Inona no mampanahy anao? Ilay hampiasa ny volan'ny banky fa raha mba ny volantsika mantsy ny ampiasaina anie tsy hisy olana e! Ary ireny tokoa ohatran'ny misy antoka a! Isika manana trano e! Tonga dia ity trano ity ny atao antoka. Vonjeo aho ry mama. Fa inona ity mampitomany an-dry e? Tena loza, loza, loza mbola tsisy ohatr'izany teto ambony tany. Fa inona re ry Lisy a? Tsy nampoiziko ohatr'izao nefa raha ny fiainana ity ry mama. Menatra olona, tsy sahy miseho vahoaka intsony aho e. Tena menatra, menatra Tonga moa dia lazao fa aza mampitaintaina e! Tapitra namidy ny fananana rehetra rehetra ry mama, hatramin'ireny firavaka sarobidy tsara tarehy rehetra rehetra ireny. Lany, ringana, tsy hisy intsony. Mbola tsy vita ihany ny volan'ny banky hatramin'izao anie e! Tonga tao aminay ny huissier tamin'ny maraina hoe tsy maintsy miala amin'ny trano amin'izay rahampitso, rahampitso maraina amin'ny valo. Aiza ny alehanay ry mama? Tena marina ve izany ry Lisy e? Ny tôbila efa lafo daholo, tsisy tsisy ininona izay, tsisy na même un franc ry mama, tena marina e! Dia hono aho aloha dia aiza izao Naivo e? Lasa ankarataka any izy, mitady vahaolana farany nefa za tena mino hoe tsisy intsony e, izay ny aminay ry mama, Fa potika. maninona ary izany no tsy mba lazainareo hatramin'izay e? Ka neritreretina ho nety anie ry mama ilay izy e! Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Aza mitomany aloha e! Aza mitomany aloha fa tsisy vahaolana amin'ny ranomaso. Mavesatra, tena tsy aminao ilay toerana. Marina e! Eny e, azoko aloha hoe mavesatra ilay izy nefa na izany ara miampy aretina eo indray dia vao mainka koa loza. Vonjeo aho ry mama, vonjeo e! Dia inona anefa no eritreretinareo hatao izao? Tsy hitako e! Fa hono aloha dia fa mbola misy ohatrinona ny vola amin'ny banky no dia ny trano mihitsy no alainy? Mbola be da be ry mama, betsaka tsy voaisana intsony, ny zana-bola anie no tena danza e, tena marina e. Rariny ihany izany. Dia inona re izany no atao? Aleo aloha ry mama afindranay aty ny entana androany alina satria rahampitso amin'ny valo izay tsy maintsy miala ao amin'ilay trano. Dia eo indray tsika mandinika hoe inona izany ny atao manaraka. Tsy misy afa-tsy izay aloha ko. Dia ilay trano be akory ry mama. Tena lasan'ny olona izany io. Ka atao ahoana moa ko. Dia ho aiza Na izay? izaho ary anie mba malahelo anareo fa saingy tsy hitako izay atao e. Tena mafy ity. Amboary aloha ny saina fa sao sanatria hoa marary eo Saina indray. inona intsony no amboarina amin'izao ry mama? Harary eo koa nge ianao dia vao may koa nareo sahirana e. Ka tsy hitako e, tena aleoko maty, raha izao no mitohy tena aleoko maty. Andriamanitro ô! Fa inona re ity manjo an'ny zanako e? Orinaivo a! Ahoana? Fa taiza indray moa ianao io no nahita vola hisotroana toaka e? Eh, tsy raharahiana ohatry izany. Za aza kotabaina rehefa ohatr'izao a! Dia efa izao ve ry Naivo ny fiainantsika dia mbola mahita an'izay mivarilavo misotro toaka ihany ianao? Tsy te hahalala an'izany aho. Ny ahy ny fantany fotsiny a dia izao very ny volako rehetrarehetra ka tsy maintsy manala azy aho. Mba Heverinao mieritrereta ry Naivo a! Heverinao moramora amiko moa ny fananako very a! Fa Tsy nga koa mora moramora amiko e! Ka aza mifampigiragidra fa tsy. Ka tsy mety kosa izao ataonao izao. Ahoana ny tsy hety izao? Dia taiza hoa ianao no nahita vola? Mahita foana rehefa mitady. Ka maninona izao raha mba vary no nentinao avy aminy mba nanampiana an'i mama? Tsy tsy ary mihitsy aloha izao ny alehan'ny saiko fa le hanamaivana an'le asa lohako a! Zao aho zao sambatsambatra ery. Ianao ny lohanao mihitsy no lasa maivana. Ary aza mifanambany kely a! Tsy mbola nanamaivana ny lohanao mihitsy aho na dia indray mandeha aza. Tsisy ilaina an'itony mihitsy na dia ny kely ary. Fa ahoana no tsisy ilaina? Hatramin'izay nilaina foana Ranaivo ka zao tsy ilaina a? Ka zao ny ataonao ko! Mandreraka. Ary lasa mandeha ery mikisakisaka ery fa maimbo. Oadray! Fa ahoana no fandroandroako ohatr'izany ramatoa ty a? A? Mikisana hoa a! Dia mbola tsy tezitra? Fa inona indray izany e? Ka zao mifampigidragidra zao ry mama a! Ndry! Ary toa mamo ty Naivo? Tsy mamo aho fa mba nisotro fotsiny. Sh! Andriamanitra! Ie! Ka Dia izao ve hitanareo, no ataonao ry Naivo nefa ny fiainanareo aho henoy, fa jereo le, ty zao mahazo le anareo? fandehan'le izy a! Ny tena marina amin'ity resaka ity mantsy dia izao e! Hitanao fa vola be mihitsy izany no very a, dia tsy maintsy Izany foana koa ny hirahiraina eo mitady isan'andro. vahaolana. Izao no mitady vahaolana izao? Ka vahaolana tsy hita raha tsy ao anatin'ny vera. Aa, tsy vahaolana mihitsy izao Azonareo ataonao izany? izao. Ao anatin'ny vera no ahitana ny marina. Vao me mitondra problème ao amin'ny tokantranonao izao ry Naivo a. Hita hoa. Ee, samy manana ny vahaolany ny olona fa ny ahy aloha ny hitako vahaolana tena mahomby a, sambatsambatra dia ny vera, vera, zay sy ny vera zao ry mpinamana, zay letsy ry vera a. Ty tena olona tsisy tsisy saina mihitsy na ny kely ary. Ka sao dia mba hamely kely aloha nareo Mbay mianaka e? tery e! Sao dia mba fandomera kely aloha tsika Miala hoa! fiainana efa tsy tia tsovy ve tsy aleo ve mba manala azy tsika e Tena a! atahorako ho lasa adala ity ry mama. Ndao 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 fa zay zao no Aa hitako tsy mety mety e! mihitsy hoa zao ataonao zao, mananatra anao anie aho fa henoy aloha e! Ahoana Tsy a! mety hoa zao ataonao zao, tsy vahaolana mihitsy io ataonao io. Ka omeo vahaolana ary raha misy tsaratsara ny aminao e! Ka aza a! misotro toaka aloha. Izay ny vahaolana Mbola voalohany indrindra. voahodinihana izany e! Oh! Tratrako ianao. Ary ary hay ianao no tena mpaka ny vola tanaty poketrako ato? Fona mama. Gaga anie aho hoe ahoana ary ny vola tanaty poketrako ato no banga foana? Fona moa ry mama aza mitabataba aloha. Hum. Mpamosavy malemy mihitsy raha ianao. Ny ao an-trano ihany no aripaka. Mifona moa ry mama a, aza miteny mafy fa manjary Zao kay ny mahamenatra. fombanao ko aiza moa nareo no tsotra an'ireny ny fiainanareo. Ka tsy hitako anie e. Tsisy vahaolana intsony amin'ilay fiainako. Ka efa miteny aminao aho fa tsy vahaolana izao ataonareo izao. Mbola inona ihany ary? Ka Tena te hiotra ihany aho fa tsy afaka e! Humm. Zao Tsy aloha za aloha tsy manan-tsafidy. hanaiky ny hipetrahanareo ato amiko intsony ka. Tena marina e. Aza atao an'izany moa ry Niaritra mama. ihany aho Ao fa nandritra izay mifona fotoana ary aho fa tsy maharitra tsy izay. tsy haka ny volanao intsony aho e. Aa. Mifona moa e. Tsisy hevitra intsony, nandefitra foana aho. Enao sady efa tsy miasa, ny vadinao no mandeha mikarama nefa ny volaozanao mangalatra ato an-trano fotsiny indray. Mifona moa re mama. Amin'izay izao dia andeha hisotroana toaka indray iny vola saika alaina teo iny. Ka ataoko inona indray moa e? Anakotabananay mianaka ato indray rahariva? Zaho moa fa tsy kotabako nareo fa Izany aleo mba foana ny hisotroana. ataonao isan'androko. Ka tsy zakako anie le vesatry le problème ry mama e! Raha mba fantatrao Eto fa aty ny volako iny ka! Ary aza manao ranomaso toaka eo. Mbola tsy mamo anie aho zao e! Ka saika ho ampiana indray ko. Dia tsy mba mieritreritra mihitsy nareo rankizy a! Marina e! Vola efa fotsy io dia mbola zao ihany ny atao. Ka tsy hitako azy ny vahaolana. Humm. Ny vahaolana aloha izao amin'izao fotoana izao dia miala tato nareo. Mifona re ry mama aza Aa roahana moa tena zay tsy e. manaiky intsony aho amin'izay koa ngambany ianao mba hiova Tena amin'izay fotoana mifona re izay. mama, lelafiko ny faladianao aza roahana zay dia ho aiza zay e. A. Mitadiava trano dia amin'izay mba mikarama ianao e. Mba mijereva rangahy ty fa inona no mijery sa mamaky ny rétroviseur koa ianao a? Oay, ary toa ranaivo marina. Tena tsy hitako rangahy fa azafady indrindra. Ay, ranaivo ve sa za manofy? Ah, Tsy hitanao ahoana raha inona no mijery e? Ohatran'ny fantako enao a! Aza mandrebireby mody miodikodina eo ianao rangahy ty fa ny lalanao zorona fa. Ohatran'ny fantatro enao a! Tsy tsy pa pa parfait ve enao? Aa parfait iza? Parfait aiza ny vola ary tôbile Aza zany io a! mirediredy eo rangahy fa tsy. A! Tena tômôbile ko raha Mamy marina parfait a! nareo a! Lasa ny lalanao zorona fa tsy zaranao tsy vaky teo ary ny retroviseur-ko nampaniloko Voay an'io teo. aloha tôbile hiditra kely tsika sy ireo hifanazava Aza resaka. mirediredy eo rangahy fa A! ny masonareo Afera mandroa nifanaovana mamy ty a! hatramin'izay ve rangahy ty de Hodinao tsy fanina fotsiny ah! Akaky polisy ianao raha mbola mirediredy eto amina akaikiko eto a! Dia miteny anao aho zay. Oh oh karaha parfait enao ndray ve Tsy rangaha ty parfait miantso zany polisy aho a! a! Tsy parfait zany a! Olona mitovy ngambany. Kanefa Ny dia enao hamamoanao no mihitsy be dia be. Enao mihitsy io zao mitandra kely amin'ny tarehinao a! Io maha parfait anao io. Tsy mahafantatra anao aho rangahy ty fa lasa ianao mandeha any a! Mirediredy. Tena diso adiresy aho zany fa hay olona mitovy azafady ramose a azafady a. Tena paoziko zao le faranganaivo man. Henjana ndray zany. Jereo ny kiraro. Mitongilana ny volo fotsy tanteraka. Ny pataloha amin'izany tsy hita hoe pataloha lava sa patakoro. Amin'izay izany izy mamo lava ety amin'ny arabe ety. Hum! Andeha aloha fa sendra miverina misava tampoka eo ny toakany iny ka tsisy ialana eo intsony. Tsa manaiky an'izay intsony kosa fa mety haingana Lenaivo izay vola izay a! Vola inona e? An? Fa le vola andoavana hofantrano. Fa iza moa no nilaza fa aty amiko le vola? Kita fa ty mpangalangalatra ato an-trano ato. Ss, aza mba mifanao an'izany moa ry Lisy a! Tsy te hahalala an'izay tsy mivoaka an'io varavarana io ty raha tsy mivoaka izay vola izay. Raha tsy nandrako za za faty manangona aty manilika any ivelany any fotsiny. Sendra tsy tao amin'izay nametrahanao azy ny isan'ilay volako izany Efa no endrikendrehana voasavako amin'izany daholo ireo eo. entana retraretra ireo e. Mba tsy rariny kosa ny anao dia za foana ny endrikendrehana. Mba indroa aho ve no naka ny volanao dia. Indroa indroa inona fa reny efa tsy fantatra retraretra ireto aoko ty daholo no naka azy. Ataovy izay ataonao rangaha fa tsy. Ianao koa moa vinany tsy milelalela ohatr'izany ato amin'ity trano ity e. Aleo samy hihinan'ny fatiny eo aloha ro antompon-trano any indray izany dia hipetraka eny amoron-dalana. Zay vao quatre raha mitateraka. Tsy raharahako e! Tsy te hahalala an'izany koa aho. Vitao any ny fiainanao. Tsy ameo ry ty le vola Aloavy fa aza volan'olona. mahatsiravina eo moa. Zavatra Tsisy tokony vola e! hilamina moramora Savao, hitarina ao, be indray. ao, ao, savao. Sy ka alaivo any amin'izay nametrahana azy any. Ametrahana azy aiza? Asa! Any amin'ny banky. Efa ho lasa adala ny banky koa tsy miteny fa ss. Haingana hoa avoakay izay fa tsy te hahalala an'izany ah. Dia Inona mbola no tsy omeko? antsoiko fokontany eo. Antsoy! Za nga matahotra? Fa ty ve zany tena miseho mafy be e? Mafy be zao lehilahy zao. Zany ny Ranaivo Rapanana aminy. Mahatsiravina. Sh. Ranaivo Rapanana Ranaivo Rapanana. Zany ny marina ko. Ty mihitsy no lasa adala lohako. Humm. Ampangino ny vava fa meo vola any aloha hividianako hanina fa noana aho zany. Fa mitapy ve? Ny any aza ho alaiko. Meo aho moa fa aza atao an'io e. Fa ianao ve Efa marenina hatramin'ny e? maraina no tsy nihinan-kanina. Mba meo Mitovy aho. ihany tsika ko. Ary mandehana mikarama rehefa samy izany fa zay eo fotsiny mivanavana eo fa mahandreraka. Ka le vola aloha ahoana e? Vola Tompon-trano anie ho inona? avy eo e! Velao izy ho avy ko. Dia ho aiza Inona izany moa? raha roasiny ato? Mandeha any amin'izay aleha any ko. Mipetraka amin'ny trano sase e! Ko maninona? Sase ary izao efa tsy azo ampiasaina intsony. Kay! Izany ary moa no maha maivan-doha ny tiako. Tsy mampiasa saina na dia kely akory ary valy boraingina Maivan-doha fotsiny ny ohatry ny atao. Iza no maivan-doha tsika? Ty! An? Ty! Ny ahy ny lohako ngeza be ko ahoana no maivana? Ngeda be tsisy n'inona ao Be anatiny. ketrika be io fa aza be vava ohatr'izany fa mandreraka a! Tianao ho fantatra zany ny vesatry ny lohako? An? An? Zany ary ry coup de tête tatazo e! Maivana sa mavesatra? Kay le ty e! An? Toa mamely ty! Ka lazaina fa maivana ka! Iny keo re ty raha izany! Aza mandaka vady ry anona! Hay! Maty ambava foako! Fa, fa hifamely eto ve ny atao raharaha e? An? Ty ihany mamely voalohany eo ko! Ny anona efa tsy misy ko hifandramatra ohatry ny biby! Sy lasa mandeha any fa mahatsiravina! Tony koa vao miditra ny trano dia olana foana! Vola anie ny angatahako e! Ka Meo vola fotsiny aho. nangalarin'ny tiako inona intsony ny ameko eo? Lasa koa rangaha. Lasalasa any dia aza miverina intsony. Fa inona moa mbola mampifikitra an-dry amin'ilay Naivo iny e? Sh, enao marina ry mama. Olona efa roahako anefa tsy mety e. Lasa dia mody any hariva ny andro, amin'izay mamo vao miditra ny trano. Sh, mpanakorotana fiainan'olona fotsiny ve? Izany mihitsy. I Sarah ho any ki fa olona sady tsy miteraka iny no tsisy atokona. Sh, Raha izao ndry manambady a. Mety mbola azo taranaka sady tsy vitan'izay fa azo mpanakarena. Mety ho Iny ihany no marina ihany nanimba ny aloha izany. fiainan-dry ange e. Dia manao sisy ndry. Mety ho marina ihany ho'a aloha izany e. Sady ilay namanaman'i Deba taloha ireny anie mbola hitako mifanenanena amiko eny ihany indraindray e. Ko izay ho'a. Fa izany hoe ohatran'ny tsy mijery ahy akory ara ry zareo ko. Izao paoziko izao ve ry mama dia ahoana ny hazakako an'ireny? Ka raha vonona ndry dia ampiako amin'ny resaka fitafiana e! Ssy, amiko ry mama ohatran'ny tsy dia tena izany intsony angamba ny vahaolana. Fa ahoana? Nefa koa tsy hitako hoe inona ko. Mampiasa saina anie e! Hum, dia tsy hitako ary ko. Hum, misy olona izany. Hum. Ahoana ny anareo izay? Saika mba hitondra tenin'Andriamanitra fohy aminareo tompoko. Humm, miala tsiny aloha fa sahirana fa manaraka indray angamba e! Ka vetivety kely ange e! Avelao izy ry mama hiditra fa tsy maninona, za vonona hihaino azy. Mandrosoa ary hono e! Ie, misaotra indrindra tompoko, sady tsy tsy hitazona anareo ela aho ka. Alefaso ary e! Tsy maninona ve ilay tomobilina-nay io raha mba mijanona eo ivelany eo? Aa, tsy maninona raha vetivety nareo ka. Ay, ie, dia misaotra indrindra anareo tompoko. Ah, misy tenin'Andriamanitra iray ity izay ho vakiako aminareo, dia tiako nareo hiheno tsara ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Jaona toko fahafolo, dia eo amin'ny andininy fahafolo. Raha misy Baiboly ato aminareo, dia afaka marininareo izany tenin'Andriamanitra izany. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono. ary handringana. Izaho avy mba nanana ny fiainana sady hananany be dia be. Averiko indray mandeha ilay tenin'Andriamanitra, ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Eto ny tenin'Andriamanitra ry havana dia manambara hoe ny mpangalatra tsy avy raha tsy hamono sy handringana fa izao avy hozy izy mba hananany fiainana dia fiainana be dia be. Io izao avy tenenin'ny tenin'Andriamanitra io dia tsy iza fa Jesosy. Jesosy raha tonga eo amin'ny fiainanao dia hitondra fiainana ary tsy hoe fiainana fotsiny fa hitondra fiadanana, hitondra fahasambarana. Fa ny mpangalatra kosa raha avy dia ny mpangalatra ny tiany ho tenenina ihany koa dia anisan'ny mpangalatra dia ny devoly. Ny devoly izany raha tonga ao amin'ny fiainantsika dia hamono, handringana. Fa Jesosy raha ho avy dia hitondra fiainana sady fiainana be dia be. Dia izay moa izany ny tenin'Andriamanitra fa raiso Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanareo satria tena tia anareo Izy ary te hitondra fiainana be dia be ao anatin'ny fonareo. Dia izay izany fa manasa anareo izahay eny amin'ny Rhema Andranovisy amin'ny alahady hariva amin'ny roa ora sy sasany. Tongava fa tena hiova ny fiainanareo. Eny ary. Misaotra betsaka tompoko. Ndry. Fa maninona koa ty ndry ry Lisa? An? Tena mampatsiahy zavatra betsaka ry mama ny tenin'ilay vehivavy teo iny e. Toa alina be no. Ka maninona moa raha efa mahazatra anie izao e. Za Tsisy toa olana. mitaintaina mihitsy hoe sao dia mba nisy namono tany ary. Iza ny hamono an'i Ranaivo a? Tsisy sahy mamono an-dRanaivo izany. Dia ianao ve ry Naivo tsy mba matahotra mandeha alina any? Ohatray! Inona ny atahorako eo ry Lisy a! Mandroso ary e! Ity ny sakafonao efa nifonosako. Inona ny ao izao inona? Nataoko kitoza. Fa taiza no nahita vola nividianana kitoza ity ianao? Ka mba nahazo karama tsaratsara androany dia dia nataoko azy izay ny Eh, laoka. sao dia mampiresaka izany fa nisy mpamatsy vola manokana. Mpamatsy vola ahoana ry Naivo? Aiza ny ahalalako azy izany, isan'andro ato tsy misy akory na ny atokona ary ko mahita kitoza ianao. Tena marina izany ka! Nataoko tsara mihitsy ny sakafo androany ho anao. Eh eh, lazao izay marina ry kialan'ity a! Tsy mila an'itony sakafo tsy fanta-piaviana itony aho. O ry Naivo aza manao an'io e! Ary ity izany rehefa tsy ato aho dia mampiditra lehilahy ato dia izay ny Tsy ahitana ity manao vola. an'izany aho ry Naivo. Tena kendaiko ity a! A! Oka ry Naivo a! Matiko ity a! A! Oka ry Naivo a! Ka mifona sa tsy mifona e! A! Ranaivo a! Tsy azo hitsakitsahana. Ataovy mazava tsara ao andohan'ity zany! Tsy manao an'izany aho ry Naivo, tena marina. Aiza ny ahalalako azy zany raha lehilahy firy zao no tonga teo a! Lazao zay marina aingana vitaiko ny tantaranao a! Ary toa tsy mampiseho sandry be ohatry ny taloha tsony a! Sa tonga dia manaiky resy? Ary za koa anie efa miteny fa tsy azo resena tsony Ranaivo amzao e! Tsy ohatry ny taloha izy tsy azo ampihorohoroana. Aleo koa tonga dia mandefitra manaiky resy rangaha a! Naivo a! Narianao indray ilay sakafo nefa za anie mbola tsy nihinana fa saika hoe hiandry anao e! Fa ahoana? Mba miara-misakafo tsika ko. Hatramin'izay tonga dia mihinana foana ianao tsisy miandry zany ko zao ko miandry miandry ahoana indray ary zany? Ary tena misy fiovana mihitsy a! Sao dia mba saka manafy koa ary zany? Aza manao an'io moa chérie a! He zany izy lasa nisy chérie indray a! Fa ahoana ary zany? Inona no tena marina e? Hum? Efa niova ary Naivo a! Tsy ohatran'ny taloha intsony. Niova ahoana? Efa nandray an'i Jesosy aho ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainako. Dia Ha! Izy no nanova ahy ohatr'izao. Manonofy ve aho sa lisy marina ity? Za ihany ity ry Naivo a! Ary ianao ihany koa anie afaka miova e! Afaka miova ohatranà ny fiainanao, za zao a, tena teneniko anao fa na inona misy na inona tsisy ato an-tokantranontsika dia mahatsiaro sambatra aho, mahatsiaro manana fiainana satria manana an'i Jesosy. Fa fa angaha mbola misy mahasambatra ankoatra ny vera ry Lisy? O ry Naivo a! Tena manome toky anao aho fa raha mandray an'i Jesosy ianao a, afaka hanova ny fiainanao koa Izy. Dia ahoana za mpisotro be ity ve dia hety izany mivavaka izany ry Lisy a? Tena zao mihitsy ny itiavany anao. Ary za milaza aminao ry Naivo fa mbola ho tafarina ihany ny fiainantsika. Atolory azy fotsiny ny fonao sy ny fiainanao a, dia hitanao fa tena hahatsiaro sambatra ohatranà koa ianao. Lisy a! Mifona aho fa tena nanao foana taminao aho. Hay ve ianao efa mpivavaka e? Eny ry Naivo a! Mifona aho Lisy a! Tsy hanao intsony aho. Chérie a! Ahoana? Inona ny laokantsika eo izao androany? Ron'anana kely ny eo dia nasiako patsa amin'ilay tena itiavanao an'azy iny mihitsy. Humm! Tsy maninona izany ka. Mety foana. Ariary zato sisa ny vola tao dia namboamboariko amin'izay naha-pety azy. Humm! Gaga amin'ilay fitiavan'Andriamanitra antsika ry chérie. Tena izany mihitsy. Tsy fantatro aloha izay fahatsapanao fa ho anà manokana hafa mihitsy ny ahy le fiainako amin'izao fotoana izao. Mitovy tsika ka! Mitovy Mahatsapa sahala. fiadanana tena miadana. Tsika izao atao hoe sahirana kanefa miadana. Ary raha Tsy mandinika mitovy aza amin'ny elah, taloha. izay mihitsy no saiko hoteneniko. Ohatry ny hoe nananantsika daholo ny izao sy izao sy izao taloha fa ilay fiadanana tsapa amin'izao izany ohatry ny hoe zavatra tsy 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 hita ho tantaraina, tsy Nahoana hita ary ho no tsy lazaina niainantsika mihitsy. izany taloha e? Hum? Izay ilay hoe jamba taloha. Izay anie ilay izy e, ara-bakiteny be. Hum. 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 Marina tsy parfait ve? Tena izy indrindra. Misaotra an'Andriamanitra aho fa hitako ihany nareo mivady marina. Manahoana aloha ianao mipetrapetraha? Salama e, misaotra betsaka. Ato ity Raparfait tsisy afa-tsy io seza kely io, mipetraha aloha fa ataona. Ie, mipetraka fa tena efa ela aho, efa ho tapa-taona latsaka aho no ni-renseigner nitady anareo. Dia ahoana no nahitanao ny tranonay amin'izao fotoana izao? Nanao am-bava olona eraky io olona fantatra rehetra atao hoe nahalala ny toerana nisy anareo io aho. Tsy haiko nifindra trano intelo nareo sa inefatra zay? Voatetiky daholo ireny karazana trano sy tanàna nitoeranareo ireny. Humm ie. Fa inona anefa no itediavanao anay? Ah, zao ry izy mivady a, saikatra ihany moa ny lela vahotra raha hitenika anefa ny. Ny marina dia marina ihany ary ny hintsiny dia hintsiny ihany. Raha ny fototra niaingan'ny fahoriana nanjo anareo mivady dia azo lazaina hoe nitomboka tamin'ny zavatra nataoko. Ka hitondra fona anareo no hatongavako ry izy mivady. Hay ve e! Marina tokoa izany. Atao ahoana tokoa moa ny tsy handray ny fifonanao na dia izao ary ny zava-misy aminay. Tena mamela anao amin'ny foko rehetra aho Parfait a. Tsy mitazona alahelo aminao aho na dia kely akory aza. Misaotra betsaka ingahy Ranaivo a. Dia ny teniko fotsiny angamba saika mba hanoro hevitra anao aho hoe mba miovà amin'izay fa efa Betsaka angamba izay zavatra ratsy vita izay e. Izay izao tena tsorinay aminao hoe izay izao manana an'i Jesosy. Izay no mahatonga anay mamela anao ohatr'izao satria raha ny zavatra nataonao aloha mazana ihany e. Fa matoa izay afaka mamela anao dia izay manana an'i Jesosy dia te handresy lahatra anao izany izay hoe mba araho ny dianay. Izany ve? Izany hafaliako raolona marina. Fa ahoana? Tena azo lazaina hoe misy fifaliana be avy any an-danitra mihitsy eto amin'ity toerana ity ny feonantsika e! Za koa anie efa tonga amin'izay toerana teneninareo izay e! Ary ny Fanahy Masina mihitsy no tsy namela anah ho tafandry mandry aho ny amin'ireny zavatra izay nataoko taminareo taloha ireny. Marina ve izany? Izany ve? Tena zany mihitsy ry izy mivady a! Voninahitra ho an'ny Tompo izany. Tena faly aho. Manarakaraka an'izany ry izy mivady dia izao an! Misaotra anareo aloha namela, nandray ny fifonana ary mino aho fa rehefa avy amin'Andriamanitra moa ny famelana dia madio ny fonareo amiko. Dia faly aho, tena faly. Ka ity misy antontan-taratasy vitsivitsy an, taratasina fiara izy ity, dia taratasina trano an, dia taratasim-bola any amin'ny banky. Onitry ny zavatra na ny fananana nalaiko amin'ny fisolokiana taminareo mivady. Dia omen, omenao anay ve izany? Omena anareo. A! Tsy hitako izay ho tenenina. Omena anareo e! Andriamanitra no isaorana dia tsy tsy navelan'ny Tompo ho tafandry mandry aho izany e! Ary misaotra an'Andriamanitra za hoe fomba hafa mihitsy ny nanovany ny fiainako an! Samy manana ny hanovany ny fiainany moa ny olona eo anaty fahantrana ao anatina fahoriana lalina fa tsy tafandry mandry aho ary dia foiko tena am-pitiavana tena am-pitiavana ny hanolorako an'ireo rehetra rehetra ireo aho ho anareo mivady. Tsy gaga. Ohatran'ny tsy mampino izy izany ry Naivo. Tena amin'ny fonao rehetra ve izany ry Parfait a? Tena amin'ny foko izany nga Ranaivo a. Eny ary ka. Voninahitra ho an'ny Tompo dia misaotra be dia be. Dia iny moa izany taratasim-bola any amin'ny banky an, fa ity mba misy voatsirambin'ny tanana kely aloha ho raidraisinareo an, amin'ny zavatra izay tena mety ho maika, misy un million d'ariary iny aloha. Andriakaky o. Jesosy o. Manonofy aho marina. Dia hiverina amin'ny fiainantsika taloha izany tsika? Hita hoa. Ao aloha bisous kely chérie a. Ayy. Nanonofy aho e, ny tranoko lasa ngoza be. Renareo teo? Fiovana. Nolalaovin'i Solofo, Jasmin, Tojo, i Aina, Sahondra ary Simonety.